Sy diso anjara tamin'ny fahatsiarovana ny tolom-panafahana ny taona ny 25 martsa taona 727 sy arivo ihany koa ny distrikan' Ambatondrazaka. Anisan'ny nanamarika izany ny fametrahana fehezam-boninkazo teo alohan'ny tsangam-batony ireo mahery fo tao an-toerana. Nisy ihany koa ny fanehokevitra izay nataony ireo bekotry maharolatra tamin'izany. Tadim-pahavao Daniel Janusia. Tontosa ny fanomezam-boninahitra ho andreo mahery fo sy fahatsiarovana andreo malagasy namony ainy tamin'ny tolom-panafana 727 sy arivo teto amin'ny tsangam-batony mahery fo manoloana ny garana Ambatondrazaka. Nisy araka izany ny fanaterana fehezam-boninkazo nataon'ireo olo-manakaja. Noho izany dia nanao ny hetsika ny teto Ambatondrazaka marika an'izay fankalazana izay ka dia nanao izay ho afaka izay autorité lokala taty amin'ny toerana. Iarahantsika mahita amin'izao fa miova ny fankalazana tamin'ny fitaona tya satria nampimenomenona ny maro hoe somary ambanin-javatra fankalazana taty Ambatondrazaka. Noho izany dia karapahevitra zahay nanao izay ho afaka, nanao izay hery ampadianana sy nanaovana an'izay fankalazana izay ka dia nafinaritra satria atao anatin'ny firaisankina tanteraka, atao anatin'ny fifaliana etsenkilana nefa dia mahatsiaro atao ambanin-javatra ireto bekotry maro olatra. Izahay reto dia bekotry maro olatra tsy vanona ty tantara tya raha tsy zahay ireo, nefa zahay ireo zao atao'zao fotoana zao dia atao ambanin-javatra. Tanoa izahay mba nisy kely fanoliana mbavafo mba homena varifotsy kely, homena totokena mpahefany, homena savony, zao menaka, zao tsy misy intsony zany. De efatra amby roapolo lanja ireo a de vola telo alina ve nomena anay sala mampalahelo anay zany ka mba taorian'ny teto Ambatondrazaka moa dia niazo ny sahabe ireo delegasion amin'ny ankapobeny dia totosam-pilaminana raha ny fahatsiarovana ny tolom-panafahana teto Ambatondrazaka.